Baiboly? Ahoana ho ny Baiboly? Fampianarana ara Baiboly mitohitohy arahanao eto amin'ny Hope Radio, iarahanao amin'ny namana Richard Andrianjatovo. Ahoana ho ny Baiboly? Ahoana ho ny Baiboly? Ampifaliana tanteraka no ionako aminao indray amin'ny alalan'ity onjam-peo malalantsika ity. Manonona ny fiadanan'i Jesosy Kristy ho aminao sy ny ankohonanao namako. Finaritra. Androany isika dia hijery ny porofo mahaandriamanitra ny fanahy masina. Ny namanao Richard Andrianjatovo moa no miresaka anao amin'izao fotoana izao. Ka dia mirary ny soa sy ny tsara indrindra ho anao sy ny ankohonanao. Melon'izay dia hivavaka isika. Rainay izay any an-danitro, mankasitraka, mankatelina tamin'ny fitantananao mahafinaritra. Mamindrafo ampy satria nahatsara toninona ary ianao. Zaho kosa dia olombelona mpanota tsy tanteraka. Ko raha iresaka ny teninao zay andinika izay ambaran'ny Baiboly dia amindrao fo aho. Tsy izaho ihany fa ity namako izay miaraka mandinika sy mamakafaka ny soratra masina ity. Amindrao fo zay iantrao avelon tsy fahatanterahana rehetra. Mitezanao itsinjo anay amin'ny anaran'i Jesosy ny angatany izany. Amen. Ho jerentsika androany ireo porofo mahaandriamanitra ny fanahy masina io. Efa hitantsika tany aloha tany fa tsy hery fotsiny io fanahy masina io. Tsy rivotra io fa io manana saina, manana sitrapo, manana fihetseham-po. Tena mety malahelo, mety mba tezitra io, mahafantatra no avy io. Ka ho jerentsika iny hoe tena andriamanitra tokoa ve izy? Raha zany antanininareo dia tsotra ny valiny. Tonga dia foy, andriamanitra mihitsy ny fanahy masina. Isan'ny andriamanitra anankiray ao amin'andriamanitra telo izay iray izy. Satria ny toetra nananan'ilay avo indrindra dia anana ny fanahy masina avokoa izany. Ahoana ka mahatonga an'izany? Mandrakizay izy manerana an'izao rehetra izao tsy hitafetra, malala sy mahay ny zavatra rehetra izy. Tsy toy ihany koa ny fanahy masina, mpamorona sy mpanangana amin'ny maty ihany koa ny fanahy masina. Mitovy larana amin'ny ray sy ny zanaka ny fanahy masina ary farany nambara amin'i Petera fa andriamanitra mihitsy ny fanahy masina. Andaoane ho jerentsika tsitokatokana ireo. Ny Hebreo toko fasivy ny ndimy fa efatra ambin'ny folo dia miresaka fa mandrakizay zany fanahin'andriamanitra zany. Hebreo toko fasivy ny ndiny fa efatra ambin'ny folo. Amin'ny anaran'i Jesosy, maika fa ny rani Kristy izay nanatitra ny tenany tsy manatsino ho an'andriamanitra tamin'ny alalan'ny fanahy mandrakizay no adio ny fietreretanareo ho afaka amin'ny asa maty mba nipoanareo an'andriamanitra velona. Mandrakizay izy. Faharoa, manerana izao tontolo izao ihany koa io fanahin'andriamanitra io. Araka ny voalazan'ny Salamo faha 5:30. Salamo fa 5:30 ny ndininy fa 7 ka hatramin'ny fa 10. Vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Aiza no ialako ny fanahinao? Aiza no antsirako tsy ho eo anatrehanao? Na dia miakatra any an-danitra aza aho dia any ianao. Ary na dia manao ny fiainatsita ho fandriko aza aho indroany ianao. Na dia maka ny elatry ny maraina aza aho mba hitoetra any amparan'ny ranomasina dia mbola entin'ny tananao ihany aho. Na dia maka ny elatry ny maraina aza aho mba hitoetra any amparan'ny ranomasina dia mbola entin'ny tananao ihany aho.
na de izany aza sy azony ny tananao havanana, ary na de hoy izaho aza, aoka ny maizina naronay, ary aoka ny mazava mandidinay ho tonga alina. Tsia, fa ny maizina aza tsy mahamaizina aminao, fa ny alina de mazava toy ny andro ihany, ka sala ny mazava sy ny maizina. Manerana izao tontolo rehetra zao tsy misy fetra io fanahin'Andriamanitra io. Tena toetra n'ilay Jehovah Andriamanitra mihitsy no ananan'io fanahy masina io. Raha zany ny toetra an'Andriamanitra, de mba nananan'io fanahy masina io ihany koa izay toetra izay. Ao amin'ny Jaona toko faefatra ambin'ny folo efa andininy mazatra antsika ihany izy io, eo amin'ny andininy faenina amby roapolo de miresaka izy fa mahay sy malala ny zavatra rehetra io fanahy masina io. Jaona toko faefatra ambin'ny folo ny andininy faenina amby roapolo: fa ny mpananatra de ny fanahy masina zay raha indray amin'ny anarako, izy no mpianatra anareo ny zavatra rehetra sy ampatsiaro anareo ny zavatra rehetra zay nolazaiko taminareo. Ahoana moa ny afako ahafantatra ny zavatra rehetra raha amin'ny maha olombelona tsy mahay aho? Olombelona voafetra ihany aho, fa ny fanahy masina kosa de malala ny zavatra rehetra izy. Araka ny voalazan'ny Jaona toko fenina ambin'ny folo ny andiny faharoa ambin'ny folo koa de miresaka toy izao izy hoe: mbola manana zavatra maro lazaina aminareo aho hoy Jesosy, nefa tsy zakanareo ankehitriny. Fa ny andiny fahatelo ambin'ny folo manamafy: fa raha tonga ny fanahy ny famarinana de izy ny taridalana anareo amin'ny marina rehetra, fa tsy hiteny ho azy izy fa zay ireny no holazainy avokoa, ary ny zavatra ho avy aza de ambarany aminareo. Ahoana moa ny afahan'ny rivotra fotsiny na hery fotsiny hahafantatra n'izany zavatra ho avy zany? Ny zavatra ho avy tsy misy mahay an'izany afa-tsy Andriamanitra irery any. Toetra an'Andriamanitra le mahalala ny zavatra ho avy de anana ny fanahy masina ihany koa zany. Ny Koritianina voalohany toko faharoa ny andiny faafolo sy faraiky ambin'ny folo de efa andininy efa mazatra tsika izany: isika no nanambaran'Andriamanitra zany tamin'ny fanahy, fa ny fanahy mamantatra ny zavatra rehetra na de ny saina lalina zay an'Andriamanitra azy. Fa iza ny olona mahalalany eo am-pon'ny olona afa-tsy ny fanahin'ny olona zay ao anatiny ihany? Ary toy izany koa, tsy misy mahalalany eo am-pon'Andriamanitra afa-tsy ny fanahin'Andriamanitra ihany. Zasy ianao zao tsy mahalala ny eritreritr'Andriamanitra. Andriamanitra miteny hoe: manana ny hevitra iverako anareo aho, ny hevitra sy fihevitrareo, lalako tsy mba lalanareo. Olombelona ihany sika tsy mahafantatra ny amin'izany hevitr'Andriamanitra zany sika, zay no mahatonga antsika hoe mila ny fitarihan'ny fanahin'Andriamanitra mandrakariva isika. Voalazany tenin'Andriamanitra ihany koa mporofo fa Andriamanitra mihitsy ny fanahy masina de tsy toa izy. Zakaria toko faefatra ny andiny faenina. Zakaria toko faefatra ny andiny faenina: tsy amikery na mipatanjana fa mifanahiko i Jehovah tompony maro. Ary ny Lioka toko voalohany ny andininy fa dimy amby telopolo miresaka amin'ny na tonga ny Jesosy ho lasa hotorotoroina ka ho tonga olombelona ao anatin'ny kibon'ny Maria. Ary ilay anjely namaly ka nanao taminy hoe: ny fanahy masina ho tonga ao aminao, ary ny heriny avy indrindra analiko anao, koa ny masina zay ateraka dia atao hoe zanak'Andriamanitra. Aiza moa no hahafahan'ny fanahy masina metraka n'ilay persona anankiray tamin'Andriamanitra ho ao an-kibon'ny Maria? Amin'ny mahatsitoa azy no hahafahany manao sy manatanteraka an'izany. Ka dia lasa olombelona ilay anankiray tamin'Andriamanitra satria tsy toha ilay fanahy masina. Ny fanahy masina ihany koa dia mpamorona sy mpanangana amin'ny maty.
ny Joba toko fahatelo amby telopolo ny andimy faefatra dia miresaka toy izao: ny fanahin'Andriamanitra no efa nanao ahy, ary ny fofonainy tsy to no namelona ahy. Mazava arak'izany fa tena mpamorona tanteraka ny fanahin'Andriamanitra. Andao nge hojerentsika ny Salamo fa efatra amby zato dia ny andimy fahatelopolo fa toy izao ny voalazany eo: maniraka ny fanahinao ianao dia ary izy, ary manavao ny tarehny tany ianao. Anisan'ny mpamorona zany io fanahin'Andriamanitra io. Tsy hery fotsiny io, tsy rivotra fotsiny io, fa tena Andriamanitra mihitsy, Andriamanitra tanteraka. Tsy to manerana an'izao rehetra izao mandrakizay ny fanahy masin'Andriamanitra. Mbola azontsika jerena ihany koa amin'ny Romanina toko fahavalo ny andiny fa raika ambiny folo, dia ohatran'izao no lazainy eo: ary raha ny fanahiny izay nanangana an'i Jesosy tamin'ny maty no mitoetra ao anatinareo, dia izay nanangana an'i Kristy Jesosy tamin'ny maty no hamelona ny tenanareo mety maty amin'ny fanahiny izay mitoetra ao anatinareo. Asa ny fanahin'Andriamanitra daholo izany, mpamorona, mpanangana maty izy. Ary ny Matio toko fahavalo amby roapolo ny andininy fahasivy ambe folo moa dia nalany tamin'ny raisiny zanaka mihitsy ny fanahy masina: amin'ny anarany raisiny zanaka ary ny fanahy masina no anaovana batisa ny olona anankiray. Farany dia ny fanambarany Petera: tadidinao tsara ny raharahany anany asa safira. Fa hoy Petera ao amin'ny asan'ny apôstôly toko fadimy ny andininy fahatelo sy fahefatra: ry Ananiasy, nahoana Satana no namenony fonao andainga amin'ny fanahy masina ka nafina ny vola sasany vidin'ny tany? Fontsy namidy tsy anao ihany va izy? Ary rehefa namidy tsy anao anaovanao izay sitraponao koa va? Nahoana no nisaina zany tao am-ponao ianao? Tsy nandainga tamin'olona ianao fa tamin'Andriamanitra. Nandainga tamin'ny fanahy masina i Ananiasy sy Safira satria nanafenany ny vola vidin'ny tany. Dia hoy Petera: tsy nandainga tamin'olona ianao fa tamin'Andriamanitra. Ten'Andriamanitra zato isanjato, tahaka ny Andriamanitra ray sy ny Andriamanitra zanaka tokoa ny fanahy masina. Aoka tsisy alain'ny Satana fanahy indray ka hevitra fa misy Andriamanitra samy hafa anankitelo zany eto. Zay no mampiavaka ny Andriamanitra ny Baiboly, satria iray ihany izy na dia misy persona telo aza. Zay ny mahatonga an'ilay Deuteronomy toko fahaenina ny andiny fahaefatra: Jehovah Andriamanitra reo dia Jehovah iray ihany. Mbola hidirantsika ny amin'izay fa hatreo alohany androany. Andosika angataka mandrakariva ny fanatrehana sy ny fitarian'ny fanahy masina io, mba ho tena vita batisa ny fanahy masina io isan'andro isika. Tokony handiny tena isan'andro isika so sanatria fanahy mamitaka no mifikitra amintsika sy mibaiko antsika, mba andeha, satria tsy ny fanahin'Andriamanitra mihitsy mitarika ho amin'ny fandikanany didiny, indrindra moa fa ny fampianarana fa hoe foana sy rava ny didy folo, ary miezaka mafy ampianatra fa tandindinao amin'ny Kristy ny sabatany andro fahafito ka tsy tokony ho tandremana intsony. Toy izany koa ny fandresen-dahatra hihinana biby maloto miverimberina matetika isaky ny miresaka. Tsy mampianatra an'izany ny fanahin'Andriamanitra fa Satana izy tenany mihitsy no mampanao an'izany, satria ny Timoty voalohany toko faefatra ny andiny voalohany dia milaza fa famantarana ho amin'izao andro farany izao ny tsy manaja izay masina ary manampy izay sakafo tsy tokony hohanina, ka ny fihinana indray dia lazaina fa maloto. Mila manolo teny isan'andro isika, mangataka mba ho tarian'ny fanahy masina isan'andro, isan'ora, isaminitra, isan-tsegondra, anaiky sy ian'ny feony mba tsy hanao izay ampalahelo azy. Tsy afaka anao na inona na inona amintsika intsony ny fanahy masina rehefa lavintsika ny antsony sy ny fitariany, ka tokony angataka sy atao ny fanahy masina batisa isan'andro sika ekeo ary ny fitariana.
atrio ndre mifiarako aminao, mametraka mandra-piona, mandra-pitafo aminao ny namanao Richard Andrianjatovo. Veloma tompo. Ahoana hono Baiboly? Ahoana hono Baiboly? Fampianarana ara-baiboly mitohitohy arahanao eto amin'ny Hope FM Radio, iarahanao amin'ny namana Richard Andrianjatovo. Ahoana hono Baiboly? Ahoana hono Baiboly?